Coucou les loulous, tonga sandrata anatin'ny page milona gasy misaotra antsika hatrany manaraka. Araka ny hitanao zao dia ato an-dakozitsika fa androantsika tsy karakara sakafo fa iresaka manokana momba ny herinaratra sy ny manodidididina an'izay satria tsika indraindray miresadresaka an'izany any amin'ny fiarahamonina any anatin'ny tambazotra sy ny ohatran'izany dia hoy izy hoe andao mba ho teneniko indray aloha ny hevitra momba an'izay. Voalohany indrindra kosa aloha tokony mba fantatritsika hoe arakaraky ny fandaniana ataontsika ao an-trano ao no mety hoe mahabetsaka milina ampiasain'ny jirama angamba dia izay no mahatonga antsika le hoe lasa hoe première tranche deuxième tranche sy ohatran'izany. Izany hoe rehefa betsabetsaka kokoa ny électroménager ampiasaintsika ao an-trano ao dia mandany kokoa dia mandoha vola kokoa tsika. Izany hoe misy vidiny le confort kely le hoe te hamana rano dia ao midosy ny anahy tonga dia efa misy chauffe-eau dia andro sakafo vetivety na te hamana sakafo dia ampiasaiko fotsiny micro-ondes ampiasaiko fotsiny fatana. Raha za manokana zao raha mpanaraka pejy ianao dia mahita hoe ny anany fatana ampiasaiko atao tokantrano dia induction. Misy ihany koa ireo zavatra kely maromaro isan-karazany ampiasaiko ohatra hoe mampiasa rice cooker ohatra, mampiasa zavatra maromaro multi-cooker, mampiasa yaourtière, mampiasa brochine ihany koa, mampiasa zavatra maromaro zany dia noho izay confort efa andresako atsika izay kosa dia tokony efa mba mivonona kosa rehefa tonga facture ny jirama hoe niakatra indray izy zany satria nampiasa an'izao kokoa tamin'ity volana ity. Ny vahaolana voalohany aloha ny hitako izany dia hoe mila mahay misafidy tsika ireo appareil ilaintsika eo tokantrano ary indrindraindrindra ny fotoana ampiasantsika anazy ihany koa. Ohatra fotsiny ve hoe mampiasa ohatra tsika fatana induction ohatra nefa ntsika mety hoe mahandro tongotr'omby dia somary elaela dia tokony efa miandry tsika amin'ilay faran'ny volana mba niakatra kely satria izany nahandro an'izao elaela satria nanao ohatran'izao satria nanao ohatran'izao. Ny vahaolana faharoa ihany koa dia tsika sy tia gaspillage ity. Zay zao ny anany tena hitako hoe olana be ihany koa. Za ohatra zao ohatra hoe ato an-dakozia hitany mety hoe tsy hitanareo amin'ny sary zao fa mity zao ny varavarankely eto amin'ny sisiny eto dia mampirehatra jiro dia izany nefa zao afaka tokony hoe sakafako fotsiny ny varavarankely dia efa misy masoandro nomen'Andriamanitra io manazava ny ato an-trano aloha amin'ny atoandro. Izany zao hitako hoe gaspillage. Misy fotoana tena fahazarako fotsiny ihany koa hoe mandeha fotsiny ny télé eo dia izany efa mivezivezy eran'ny-trano tsy mijery an'ilay izy akory. Misy fotoana hoe misy radio mandeha any ambadimbadika any dia tsy mihaino an'ilay izy akory nefa dia izany zao tena hitako hoe tena hoe gaspillage. Tokony mba miezaka izany tsika hoe rehefa mitsofoka amin'ny chambre anankiray amin'ny hariva izay ianao vao mampirehatra jiro. Ohatran'izay ihany koa hoe rehefa misy olona tena mijery mihitsy ilay télé dia izay vao jerena. Rehefa tena andeha atory dia pihana ny télé zavatra ohatran'izany. Vahaolana fahatelo izay tena hitako ihany koa ary tena nampiasa dia ny fanaovana auto relevé. Somary lavalava kely izy raha hazavaiko amintsika fa alefako anaty description hoe ohatrany ahoana ny fomba fanaovana an'ilay auto relevé dia izay ny hitako tena hoe vahaolana maharitra sady vahaolana afaka ampiasaintsika amin'ny andavanandro. Fehan'ny zavatra rehetra no resantsika androany ary voalohany ahena ny fandaniana, ny faharoa atsahatra hatreo ny gaspillage. Mety manontany tena zao any an-trano hoe gazay nge Laura mba te handroso zay mba te hampiasa machine à laver ihany koa zay mba te hanana chauffe-eau sy ny ohatran'izay dia misy vidiny misy sarany izay fandrosoana izay. Ny tena tsara indrindra nefa dia ahena mihitsy ny fandaniantsika ao an-tokantrano ao satria miaina amin'izay ny vola alohanao ary ny faharoa mba amin'izay afaka misitraka n'izay herinaratra izay daholo isika rehetra eto Madagasikara. Tsy mahafinaritra ve zany? Izay resadresaka tsika tamin'ity androany ity. Raha misy zavatra tantaraina ianao manodidina izay alefaso anaty commentaire ao. Raha misy fantaniana alefaso anaty commentaire ao ihany koa dia izany avaliana izany rehetra izany. Dia misaotra anao foana manaraka amin'ny pejy amin'ny manaraka indray. Bye bye.